vahaony oloko vahaony oloko andraisanao toriteny mahery vaika anova tanteraka ny fiainanao vavaka matanjaka na délivrance enjana ho fanafana ireo fatotra ahitanao ireo fijorona vavolombelona mafy no ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra vahaony oloko vahaony oloko nandeha tanteny izy mba asa Nanisik ampunya palai aminiran dia ampifaliana tompoko no entikondray mandroso ato amin'ity toerana izay misy anao ity amin'izao arivana ny maraina na amin'ny fotoana ihany koa izay mety mba ndrenesanao sy jerenao izao fandarana izao manonona ny fahasoavan'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy Tompo ho anao sy ny ankonanao ho anao izay marary dia mirary fanasitrana naingana diaingana ho anao ny tenako eo amin'ny toerana izay misy anao izay marary dia misy andalatsoratra masina anankiray ity izay mba hoentiko vakiana ho anao izay eo anatina tsy fahasalamana ato amin'ny salamo fa 1:20 dia izao nivaka ny teny amin'ny anaran'i Jesosy ny andininy faharoa manao hoe Jehovah hitandrina azy sy aro azy tsy ho faty hatao sambatra ambonin'ny tany izy ary tsy mba hatolotrao amin'ny sitrapony ny fahavalony Jehovah nomana azy eo ambonin'ny farafarany hitsaboana azy ny fandriana ny rehetra eo am-paharariny dia ovanao izany teny izany no hoentiko mirary soany tsy fahasalamana izay mahazo ny olona rehetra ho an'izay tsy salama mba ho anasitrana anao malaky eny ny tompo ary ho anao izay miatrika olana manokana izay naverinao hoe tena tsy ahitana vahaolana dia mazava foana ny tenin'ny soratra masina indrindra ny tenin'i Jesosy Tompo manao hoe ary makanesa ty amiko ianareo rehetra miasa fatratra ozy sy mavesatra entana fa izao no hanome anareo fitsarana eto ampanomboana an'ity fandaran'ity ary dia manasa anao ny tenako hiaraka hivavaka tsika metraka amin'ity fotoana ty ampelantanan'ny tompo ary toka misy olana manokana ianao dia metro tanana ny lohanao raha marary ianao dia metro tanana ny faritra marary ianao fa handray zavatra avy amin'Andriamanitra ianao amin'izao fotoana izao vavaka tsika Andriamanitra raha eo misaotra anao amin'ny anaran'i Jesosy Tompo manana an'ity fotoana ity izay ahafahana mitory ny teninao manambarany amin'ny sitraponao ianao ilay Andriamanitra tsy miova omaly sy anio ary mandrakizay ianao ilay Andriamanitra mpamonjy ianao ilay Andriamanitra mpanafaka ianao ilay Andriamanitra mpanasitrana eto ampiandohany ity fandarana ity dia mivavaka manokana tompo ho an'ireo olona manana tsy fahasalamana misy aretina izay mahazo azy mety aretina any amin'ny rein na any amin'ny tsinay any amin'ny tratra aretin'ny maso kohaka aretina any amin'ny atoko aretrany ao anatin'ny lamosina any amin'ny tova rehetra any anatiny any za dia mandidy an'izany hitsatra zany amin'ny anaran'i Jesosy mitsatra ny aretina rehetra amin'ny anaran'i Jesosy mitsatra ny aretina rehetra amin'ny anaran'i Jesosy reo olona izay miainao anaty fanaintainana mitsatra ny fanaintainana rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy mitsatra ny fanaintainana zany mitsatra ny fanaintainana zany mitsatra ny fanaintainana anatin'ny vatana rehetra any amin'ny anaran'i Jesosy ho an'ireo izay misy fivotosana any amin'ny kibo fivotosana any amin'ny tova rehetra any amin'ny anaran'i Jesosy miainy zany amin'ny anaran'i Jesosy miaina ny fivotosana rehetra amin'ny anara-maheran'i Jesosy Kristy manjavona zany fivotosana zany maina ny fery rehetrarehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ary reo olana manokana dia ianao Andriamanitra ifanilaza fampetra ho amiko ny fanahinareo rehetra fa izany no ianareo noho izany amin'ny anaran'i Jesosy no ivavahako an'ireto olona reto ny mba hitahinao azy ny mba hanoko afanao lalam-pitahina
ho any zany mpanomponao tsiraray avy zany tompo amin'ny anaran'i Jesosy no anonako vahaolana, anonako fandresena, anonako ny tanany tompo mo amin'reto olona zay eo anatin'ny tsy fahasalamana sy manana olana ireto. Saotra indrindra tompo. Amen. Amaky andalan-tsoratra masina anankiray tsika amin'ity andro anio ity amin'izao andro an'izao dia hanoro anao ny torolalana ara-baiboly ny mba azahoana valim-bavaka. Ny olona rehefa mivavaka dia tia azo valim-bavaka. Dikan'izany misy zavatra fampianarana zay omenantsika mba andraisantsika n'izany valim-bavaka izany. Ato amin'ny Isaia toko 7:15 ny andininy voalohany sy faharoa no vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy. Isaia 7:15 ny andininy voalohany sy faharoa manao hoe: indro ny tanan'i Jehovah tsy fohy fa mahavontsy, ary ny sofiny tsy lalidalovana fa mahare. Fa ny heloko areo no efitra mampisaraka anareo amin'Andriamanitra reo, ary ny fahotanareo no mampiafina ny tavany aminareo, ka dia tsy miaino izy. Zay andalan-tsoratra masina izay no hitondrako teny fampianarana ao atsika amin'ity fotoana ity. Araka ny teniko teo am-piandohana dia ozy aho hoe hiresakitsika mahakasika ny amin'ny torolalana ara-baiboly ny fahazahoana valim-bavaka. Satria dia misy olona mety tsy afaka ny anohy ny fanompoana an'Andriamanitra intsony izy noho ny fahafantarany fa toa tsy mety mahazo valim-bavaka izy, noho ny fahatsapany fa toa tsy misy Andriamanitra miaino izy. Mety zay ny fahatsapany sasany, ary dia misy mihitsy aza moa no mametra-panontaniana manao hoe: mbola miaino vavaka ve? Mbola mamaly vavaka ve? Mbola miasa ve izao Andriamanitra izao? Ary ao tsara ty fanazavana omenanao androany ty mba hafantaranao hoe ahoana ny fomba andraisako valim-bavaka eo anatrehan'Andriamanitra. Raha iverenantsika ny vaky teny teo dia mazava be. Indro ozy ny tanan'i Jehovah tsy fohy fa mahavontsy, ary ny sofiny tsy lalidalovana fa mahare tsara. Hitantsika amin'izany fa raha vao mamaky an'izany andalan-tsoratra masin'izany ianao, vao miaino an'izany andalan-tsoratra masin'izany, dia mahatsapa sady ary mahafantatra sady fa hay ve ny Andriamanitsika ity ka Andriamanitra manao zavatra, ny tanany ozy tsy fohy fa mahavontsy. Zany hoe mbola miasa io tanan'Andriamanitra io, ary mahavontsy izay rehetrarehetra mila azy izany tanan'Andriamanitra zany. Faharoa dia ozy izy: ny sofiny tsy lalidalovana fa mahare. Raha ambara amin'ny teny mahitsy dia hoe ho an'ny olona rehetra izay miantso azy ka miresaka aminy, dia hienony tsara izany resaka atao zany, izany antsoantso atao zany. Amafisy Jeremia 7:17 manao hoe: antsoy aho dia hovaliko ianao, ary ampisehoko zavatra lehibe sy sarim-patarina izay tsy fantatrao. Zany hoe ho an'ny olona mino an'Andriamanitra dia mahafantatra tsara fa lehibe ny Andriamaniny, miaino vavaka Andriamanitra, ary amin'ny fotoana izay entsoina azy dia mamaly izao Andriamanitra izao. Fa maninona nefa no miantsotsika indraindray, mitaraina tsika indraindray,
ary mametraka an'ireo tonomba reo andalatsoratra masin'ireo mihitsy ao anatin'ny tonom-bavaka manao hoe ory ny teninao tompo ao, antsoy aho de hovaliko ianao, afa aneoko zavatra lehibe tsary-patarana zay tsy fantatrao. Ny teninao de milaza manao hoe antsoy aho amin'ny andro fahoriana de amaly anao a de anome voninahitra ahy ianao. Alefantsika ao anaty vavaka zany teny zany, kanefa totrany tsy misy mihaino, tahaka ny to tsy misy valiny. Be lehibe ny andalatsoratra masina zay azo atao any anatin'ireny vavaka reny, ary tena tsara zany zavatra any azo atao fianatra mihitsy ny vavaka ohatran'izany. Fa ny fanontaniana mipetraka de hoe fa maninona arany tsy valian'Andriamanitra ilay vavaka, maninona ny totsenon'Andriamanitra izany vavaka izany. De mazava ry havana malala ny ambaran'ny soratra masina. Hoy ny baiboly eto manao hoe fa ny heliko areo no efitra mampisaraka anareo amin'Andriamanitra reo, ary ny fahotanareo no mampiafinantavana aminareo ka de tsy mihaino izy. Teboko lehibe voalohany izay manakana ny valim-bavaka ka mahatonga an'Andriamanitra atao tahaka ny tsy mihaino ny vavaka ataon'ny olona anankiray ry havana malala ao amin'ny tompo de zavatra lehibe tena lehibe de ny fahotana. Ny heliko areo no efitra mampisaraka amin'Andriamanitra, ny fahotanareo no mampiafinantavany aminareo ka de tsy mihaino izy. Eto tsy miresaka hoe ny olona tsy mivavaka ihany, fa ny mpivavaka mihitsy azy, ny mpino, ny kristianina mihitsy azy no tena resahan'ny baiboly hoe amin'ny fotoana izay mety misy heliko tafiditra, misy fahotana tafiditra, dia lasa mamboly efitra, mamboly fisarahana, mamboly rindrina vato be, mampisaraka ny olona amin'Andriamanitra ka mahatonga an'Andriamanitra tsy haino ilay vavaka tao. Ary zany no antony ohatrany hoe tsy tonga eo anatrehan'Andriamanitra ilay vavaka, tsy mivaly ilay vavaka, satria misy fisarahana ao, misy heliko ao. Ny mahampino na maha-kristianina na maha-mpivavaka tsy midika koa ho valian'Andriamanitra vavaka ianao, fa ny antony hamalian'Andriamanitra vavaka ny olona anankiray de rehefa jeren'Andriamanitra mihitsy hoe ity olony ity teny efa nibebaka marina, zay manafina ny fahotany tsy ambinina, fa zay mitsotraka mahafoy azy no azo famindram-po. Ary rehefa tsorona eo anatrehan'Andriamanitra zay fahadisoanao zay, zay heliko zay, ary afoinao ny fahotanao, de manomboka iaino Andriamanitra. Zany hoe ny zava-dehibe voalohany zany ry havana rehefa mivavaka de tsy any am'le hoe mandray fanasitranana, tsy hoe mandray vola na hoe mody ny vadiny sitaka. Tsy zay loatra ny tena zava-dehibe, tsy manamaivana zany tsika efa mbola resantsika izany, fa tsy zay loatra. Fa ny tena zava-dehibe de ny fahafantarantsika ny hoe mihaino vavaka avy Andriamanitra, miresaka amin'Andriamanitra ka mihaino avy izy. Zay no anisan'ny valim-bavaka lehibe indrindra, satria misy olona ny raray mivavaka adiny 3, adiny 4, adiny 5 lany alina manontolo, fa to tsy mahatsapa fifandraisana amin'Andriamanitra, to tsy mahatsapa firaisana amin'ny tompo ao anatin'ilay vavaka, nefa tena milona ao anaty vavaka ihany. Ny antony ozy izy ny voalazan'ny soratra masina eto dia misy efitrefitra, misy heliko, misy fahotana zay mampisaraka amin'Andriamanitra ka mahatonga an'Andriamanitra tsy haino vavaka, mahatonga an'Andriamanitra tsy haino vavaka. Fantatsika loatra zany ireo tantara be lehibe ao anatin'ny baiboly, be dehibe ny tantara ao anatin'ny baiboly. Ny zanak'Israely de tena olom-boafidin'Andriamanitra mihitsy, nofidian'Andriamanitra manokana mihitsy ny zanak'Israely, ary reo no natsoan'Andriamanitra voalohany hoe olom-boafidy na fiangonana. Fa izao tsy hoe isan'andro Andriamanitra de nanao fahagagana tamin'ireo,
tsy ho amin'ny fotoana izy ireo miantso dia amaly Andriamanitra. Fa misy vanim-potoana aza amantaonany maro mihitsy de mihidy amin'izy ireo ny tanan'Andriamanitra. Ary de monimona sy menmenina hoe fa nahoana zay no entinao problema tahaka an'izao, nahoana zay no anehoana zao zavatra zao. De tsotra be ny zavatra lazain'Andriamanitra noho ny fahotana, fanompontsampy ataonareo, ny fijangajangana ataonareo, mba olom-bo fidianareo, mba fiangonana ihany nareo, mba zanak'Israely ihany nareo, mba efa tafitany ranomasina mena ihany nareo, vita batisa kanefa mijangajanga, mangalatra, mangalabadin'olona, manompo sampy. Noho izany tsy hiaino anareo ao izy Andriamanitra, tsy miaino anareo ao izy Andriamanitra. Zany ny antony ry havana mahatonga an'Andriamanitra tsy hiaino de noho ny fahotan'ny olona. Zany mahatonga na mampatsiahatsika hoe na de mpino azy ianao, na de mpanompon'Andriamanitra ianao, mety mpitory filazany tsara kanefa tsy ampanao mihidy aminao ny tanan'Andriamanitra. Fantaro dinio fandrao de misy efitra, ndrao de misy eloka, andrao de misy fahotana mampisaraka atsika amin'Andriamanitra. Hoy Davida andray andro ao amin'ny Salamo 7:30 de ny 9:20 de izy manao hoe dinio ao Andriamanitra ary fantaro ny foko, izao toetra aho ary fantaro ny eritreritro, ary izao na misy lalana mampahory ato anatiko de tario amin'ny lalana mandrakizay aho. Dinio ao Andriamanitra ary fantaro izy ny foko, izao toetra aho ary fantaro ny eritreritro. Ina moa natonga an'izany mpanompon'Andriamanitra zany lazan'izany hoe dinio aho, ny antony de izao. Ndaray misy zavatra tsy mazavazava ny anatin'ny fo, ndaray misy efitrefitra mampisaraka amin'Andriamanitra ny anatin'ny vatana. Misy vanim-potoana de mpanompon'Andriamanitra azy ianao de mety tafalatsaka kely ao anatina fahalemena, ary rehefa tahin'Andriamanitra zay de ndaray tratrany tsy fahatsiarovatena, ohatrany hoe misosa le fiainana dia lasa tsy mahatsiaro tena, kanefa efa misy fahotana mikiky mangina, misy fahotana miditra tsikelikely. Ary reny ny voalazan'ny Baiboly fa efitra mampisaraka atsika amin'Andriamanitra, ka nahatonga ny Davida mpanao salamo laza manao hoe dinio Andriamanitra fandrao misy lalana mampahory ato anatiko ato. Ny efitra mampisaraka atsika amin'Andriamanitra dia tsy rindrim-bato hita eo velany akory, fa zavatra toe-panahy ao anaty, fiainana miafina ao anaty, zavatra iainantsika ao anaty ao. Ary reny ry havana no ilaina fibebahana, ilaina famelan-keloka. Andriamanitra tsy main'ny mpanota fa zay mbavaka amin'ny sy manao sitrapony no enona. Raha toy ianao mahatsapa fa misy efitra mampisaraka anao amin'Andriamanitra de dingano zany manomboka izao. Misy dingana tsy maintsy atao mba ialana amin'ny efitrefitra mampisaraka amin'Andriamanitra io, fa aza mijanona eo, aza mijanona eo. Ny farerahana ara-panahy, ny fimonomononana, reny de midika fa efitra mampisaraka amin'Andriamanitra. Azonao atao tsara ny mandingana an'ireny de miaina amin'ny fiainana vaovao, miaina ao anaty toe-panahy vaovao, miaina ao anaty firehetana ara-panahy vaovao. Zany ny zavatra atao mba hatonga atsika tena hitombo ray amin'ny fanarahana ny tompo. Zay zavatra zay no anisan'ny zavatra ngezabe tsy azahoan'ny olona anankiray valim-bavaka de ny fahotana sy ny eloka. Zavatra ray faharoa goavana be ty zavatra faharoa atoroko anao ty hoe fa maninona no tsy mety mahazo valim-bavaka mihitsy. Ndovaka itsika ny soratra masina ato amin'ny bokin'ny Hebreo 4:10. Fa raha tsy amin'ny finoana de tsy misy azo atao azahoana sitaka aminy, fa izay rehetra manatona an'Andriamanitra de tsy maintsy mino fa misy izy, sady mpamaly soa izay mazoto mitady azy. Fa raha tsy amin'ny finoana de tsy misy azo atao azahoana sitraka aminy, fa izay manatona an'Andriamanitra de tsy maintsy mino fa misy izy, sady mpamaly soa, mamaly soa izay mazoto mitady azy. Mizatra anakirongeza be finosony zany teny zany. Ny voalohany dia raha te handray valim-bavaka ny olona anankiray de tsy maintsy miaina ao anatin'ny finoana ianao. Ina moa le finoana resahana eto?
voalohany aloha nresaka teo mahakasika ny fahotana sy eloko. Rehefa tena nibebaka ianao a ka nangataka ny rahan' Jesosy mba hanadio anao de mino fa voavela eloko. Misy olona ray mepanga tena na misy feo mepanga azy de mieritreritra foana izy mandavataona hoe za ty ngamba de tsy voavela eloko mihitsy. Raha vao misy feo miteny aminao fa tsy voavela eloko ianao nefa ianao fa nibebaka tsara de tsy feo anao zany ary tsy feo an'Andriamanitra zany fa feo an'ny démonie mpepanga zany. Ny Baiboly de milaza manao hoe iza no hiapanga ny olombofidin'Andriamanitra, Andriamanitra ny manamarina azy. Izy ireo na resy azy no ny amin'ny raha zanak'ondry sy miteny filazana azy. Na zera ozy le mpepanga andralantsika. Zao a minofy efa voavela eloko ianao. Rehefa nibebaka fa tsy hoe mbola misy fofotoka be anao na voavy ny dekosy tany ananina tany na sanateny zany mbola misy fahotana be ananinao de mino fa voavela eloko tsy zany a. Fa nyresako eto de ny olona nibebaka marina. Ny olona tena niaiky ny fahotany ary tsy niverina amin'izany intsony. De ny finoana voalohany anananao zany de finoana ny amin'ny famelan-keloka. Satria raha vao tsy mino ianao fa voavela eloko de mazava ho azy fa tsy handray ninona avy amin'Andriamanitra. Zay anankiray ary ny faharoa dia lay finoana resahana eto de le finoana mahavita zavatra mihitsy. Ndray andro nisy lehilahy anankiray nanana zanaka tsy salama. De rehefa nanana zanaka tsy salama izy de nentin'lay olona tany amin'ny mpianatra izy ireo fa tsy afaka le devoly ary tsy netsitrana satria ny antony a na le ray aman-dren'le zaza na ny mpianatra reo apôstôly tamin'izany fotoana zany de mbola tsy nanana na hoe tsy ampy ny finoana tao anatiny. De nentina teo am' Jesosy izy ireo, nentina teo am' Jesosy lay tsy salama, nitenenin' Jesosy indray mandeha monja de sitrana de nampianatra Jesosy. De zao ny teniny ao amin'ny filazantsara ny marika toko 7:23 manao hoe ny zavatra rehetra hainy mino, ny zavatra rehetra hainy mino, zany hoe rehefa mino ny olona anankiray na de ao anatin'ny tsy fahasalamana azy de manomboka andray ny fanasitranana, andray fanafahana avy amin'Andriamanitra. Finoana aloha zay voavalim-bavaka. Fa raha tsy amin'ny finoana de tsy misy azo atao azahoana sitraka aminy. Raha tsy amin'ny finoana zany rehefa nany mahatonga an' Jesosy raha mandikitsika ny filazantsara de zavatra anankiroa foana ny tenenin'ny tompo a. Reto zavatra anankiroa reto ny teneniny rehefa manasitrana izy na mamoaka démonie. Na izy miteny manao hoe anaka voavela ny eloko ao, de rehefa miteny izy manao hoe anaka voavela ny eloko ao zay sitrana zay le olona. Na izy miteny manao hoe fa ny finoanao na vonjy anao na ny finoanao na sitrana anao. Reo teny anankiroa reo matetika no ny tenenin'ny tompo. Zany hoe le famelan-keloka a sy lay finoana fantany tsara zany fa nino lay olona de ny finoana tao anatin'lay olona iny no nandraisany an'lay fanasitranana, no nandraisany an'lay fanasitranana. Lay vehivavy narary 12 taona raha narary nandritra zany tena taona maro zany izy de jereo tsara ne fa olona marobe ny niaraka teo ary nisy an'lay mpanapaka anankiray, mpanapaka sinagoga atao hoe Jairo. Io Jairo a de nanana zanaka 12 taona. Narary io zanany io ary voasoratra fa marary efa ho faty mihitsy, marary efa ho faty. Ny zanaky le rangahy io 12 taona. Lay vehivavy nandeha rano narary nandritra 12 taona. De io mpanapaka sinagoga io naka an' Jesosy, zany io rangahy io mihitsy zany naka an' Jesosy hoe ndao rery tompo mba sotrany le zanako any an-trano. Zao nefa ny zavatra nitranga. Iny andalana nandeha ho any iny Jesosy no nisy ny vehivavy narary nandeha raha nandeha 12 taona io. De zao ny tenin'le raha vehivavy na de sombotra viavin-damba niany aza no voakasiko de ho sitrana, na de sombotra viavin-damba niany de ho sitrana. Finoana zany a hoe raha vao mikasika an' Jesosy a tonga de ho sitrana. Ny an'ny Jairo mbola taraiky teo nefa Jairo ny tonga aloha. Hitanao am'zany a fa ny olona manam-pinoana ny tonga aloha ny valim-bavaka.
Izay no mbola naniarana andeha de tongotra lavitra be tena fa ny lera vehivavy ny akanjon Jesosy fotsiny kasihany tonga izy de sitrana no lay finoana tao anatiny. Ny finoany zay zany nino ihany izy fa tsy nino izy amina elalela tany fa finoana eo mihitsy ianao Jesosy zay ianao zay vo sitrana io zanako. De misy olona tara be ohatr' zany ny valim-bavaka miaraka am Jesosy ihany izy fa tsy samy teny am Jesosy manao hoe teneny Jesosy ho sitranany io fa misy olona nefa eo no eo de mandray valim-bavaka. Be lehibe ny olona mandray valim-bavaka isanandro noho ny amin'io resaka finoana io fa be koa ny olona tsy mety sitrana, be koa ny olona tsy mety afaka, be lehibe koa ny olona tsy mety tsy ho tahin'Andriamanitra mihitsy noho ny am'zany tsy finoana zany. Ka tia anamafy aminao androany hoe ilaina manana n'zany finoana zany raha lasana bavy. Ny ozy izy le Hébreu 1:20 teo manao hoe fa raha tsy amin'ny finoana izy de tsy misy azo atao azahoana sitraka aminy fa zay manantona an'Andriamanitra de tsy maintsy mino fa misy izy aloha ary faharoa sady mpamaly soa zay mazoto mitady azy. Anisan'ny lesiko sy nangeza be mihitsy zany ny hoe mamaly soa Andriamanitra ho an'zay mazoto. Tsy ny olona ity resaka valim-bavaka ity zany tsy ho an'ny olona kamo zany no mahatonga boky ny oabolana aminazy manao hoe ny fanahany kamo maniry fa tsy mba mahazo. Ny olona kamo de be vision, be eritreritra, manofo manidina, manofo mandeha avion, manofo mavita villa be, manofo mandeha mitsakatsangana any amorona masina fa tsy ho tonga any satria kamo. Fa ny olona azo ilay valim-bavaka de ambarany soratra masina tsara eto havana fa ny olona mazoto mitady azy, mazoto mamaky baiboly, mazoto mivavaka, mitondra tena tsara amin'ny sitrapon'Andriamanitra, mitondra tena masina amin'ny sitrapon'Andriamanitra, miaina amin'ny fahamarinana ny tenin'Andriamanitra, mijoro amin'ny sitrapon'Andriamanitra na de enjehana azy mbola manana ny toe-panaraka an'Andriamanitra ihany. Zany le hoe mazoto mitady an'Andriamanitra. Raha tsapanao fa miela ny fitadiavanao an'Andriamanitra, manomboka mangatsitsika ny fifandraisanao amin'Andriamanitra de manombo manao dingana vaovao ndray mba hanananao lay fifandraisana amin'Andriamanitra zany, manana fahazotona ataovy mihitsy. Mizao ngava ianao tena anisan'ny olona kamo mihitsy ianao, tena kamo ana nivavaka, kamo ana maky baiboly, kamo ana dia raha fiderana zany manomboka efa mihirahira le hira efa tsy tokony hirain'le antsony ianao de reny manomboka mamangy anao ndray am'izao fotoana zao, vangivanginy matetika ianao any aneritreritra any an-tsaina de reny manomboka hirahirainao zao vonoitsy kelikely eo anaty zany, manombo mihira fiderana, manombo mivavaka, manombo mifandray amin'Andriamanitra fa ny olona valian'Andriamanitra vavaka ny tompoko ka ny olona mazoto, ny olona mazoto, ny olona mazoto mitady azy. Ny fankazarany tsy to de hiadany ianao zany ny atokavany soa aminao. Raha tsy mifankazatra amin'Andriamanitra isika, raha tsy mifandray amin'Andriamanitra isika de tsy ahita valim-bavaka zany mihitsy. Amaraparanako azy hoe inona koa lafiny anankiray fahatelo ngeza be, tena ngeza be ty fahatelo ty zay mahatonga ny olona tsy handray valim-bavaka na ny marina hoe ny mahatonga azy tsy mahatsapa fiovam-piainana mihitsy nefa manompo an'Andriamanitra. Zao aloha ny tiako mariana tia ampahery anao hoe na de ao anatin'izao vanim-potoana ny krizy zao aza de Andriamanitra tsy miova. Marina fa mety misy fiatsaikany eo amin'ny lafiny fiainana amin'ny akapobe mihitsy eo amin'ny firenena ny krizy ateraky ny aretina fa tsy midika akory fa tsy ho tahin'Andriamanitra ianao, tsy midika akory fanarian'Andriamanitra ianao. Aza mieritreritra anao hoe nafoin'Andriamanitra miaraka amin'ny olona tsy mivavaka, tsy zany, tsy zany. Fa na de ao anatin'ny toe-javatra manahirana aza mbola afaka mijery anao io Andriamanitra, mbola afaka mijery anao io Andriamanitra. Ianao tsara ty zavatra teneniko antsika ty, maninona intsika no tsy mahazo valim-bavaka? Oza teo hoe voalohany fahotana sy ny heloka, faharoa ny tsy finoana,
sy ilay hoe mpamalosoa zay mazoto mitady azy. Fa ity anankiray faraparanty dia vokatry ny tsy fankatoavana ny olona ny sitrapon'Andriamanitra. Rehefa tsy mankatò ny sitrapon'Andriamanitra isika, nefa tsika mpivavaka, de manomboka ho takona amintsika ny tavan'Andriamanitra, na ny marimarina kokoa manomboka tsy ho azontsika mihitsy zay irintsika. Andeha ny aka ohatra tsika, ohatra hoe ny fanaiky ianao teo anatrehan'ny tompo, fa hivavaka foana ianao rehefa sabotsy, na zay fotoana hivavahanao, na ny an-trano mety misy fotoana natokana ho an'ny tompo, ohatra hoe am'valo maraina sy am'dimy maraina, de tato ato no amaivaninao angamba izay fotoananao amin'Andriamanitra izay, na tsy hoe fotoananao amin'Andriamanitra fa le fotoanan'Andriamanitra aminao, de Andriamanitra eo fa ianao tsy hita. De zao no tadio, mety ho maivana amintsika ny fijerintsika an'izany, fa eo anatrehan'ny tompo zany, zavatra manahirana zany. Eritreretany hoe manao fotoana ianao amina olo-tiana anankiray, de io olo-tianao io tena tianao, ary ianao koa tena tia azy, ary milaza ianao fa tena tiako ianao, de manao fotoana nareo, avy eo tsy hita tampoka ilay anankiray, mety manao ahoana ny fiantraikan'izany any anatin'ny fon'ny olona, ny fon'le anankiray. Na misy mpanjaka, na filoham-pirenena, na prime ministre, na ministra, na olona ambony anankiray eto amin'ny tany sy ny firenena manao rendez-vous aminao, ary io rendez-vous io dia rendez-vous asoanao fa tsy hoe asoa azy loatra, dia tampotampoka eo tsy hitenao. Ny fiantraikany zany any amin'ilay olona ambony, de zao fotsiny miteny manao hoe olona tsy mahatoky iny olona iny, tsy azo antoka iny, fa ao arinan'io ianao mety hitady azy fa tsy ahita azy tsony, hitady azy fa tsy ahita azy tsony, ary de manomboka ny fahasahiranana. Mihoatra lavitra noho izany ry havana ato amin'Andriamanitra, rehefa manomboka tafiditra tsikelikely ny tsy fankatoavana, de manomboka misy faharavana tsikelikely ihany koa ny fiainan'ny olona. Ary be dia be mihitsy ny kristianina mafana fo, mazoto mivavaka, fa tsy mankatoa an'Andriamanitra, tsy mankatoa an'Andriamanitra. Eno tsara ty zavatra teneniko aty, resaka amintsika ohatra makasika ny fahafolo-karena. Io moa zany resabe izy io indraindray, ary misy olona tena faly mihitsy amin'ny katoanan'ny fiangonana, de zao no teneny manao hoe am'izay tsy misy tsony ny fahafolo-karena. Reo le olona mpaniratsira an'Andriamanitra, reo le olona tsy mino an'Andriamanitra, reo le manolo tena ho sakaizan'ny Satana, de maniratsira an'Andriamanitra ny am'izany. Satria ny fiheverany hoe an'ny Pasteur ny fahafolo-karena, ny fiheverany de hoe ho an'ny tompona raiky teo anatin'ny fiangonana ny fahafolo-karena, fa tsy zany. Raha mandinika ny baiboly ianao, fa tsy mbola nisy didy na lalàna ny hoe ho aloava ny fahafolo-karena no efa nanao an'izany ny olona tao anatin'ny baiboly. I Abrahama no nanao an'izany voalohany, rehefa avy nandresy izy de nanolotra ny fahafolo-karena ho an'ny Melkizedeka, teo amin'ny Melkizedeka, ary Melkizedeka no nitsodra anazy, mbola tsisy lalàn'ny Mosesy tamin'izany. Tao arinan'io de hoy Jakoba ihany koa, de ny teny manao hoe rehefa tena tao anatin'ny ady izy, de nifampiresaka tamin'Andriamanitra izy, de ozy izy mantsy an'Andriamanitra manao hoe raha hita tokoa Jehova am'izao lalana lehako zao, de izy tokoa no Andriamanitra, ary zay rehetra omena ho aho de omeko anao tokoa ny ampafolo-karena. Ao amin'ny vakitsika ty teny ty, na de fahinao ara, malaky atoko fatelo 110 ihany no vakitsika, de ozy izy manao hoe entonareo ny fahafolo-karenako rehetra ho ao amin'ny trano firaketako, mba sikanina ao an-tranoko, ary izao toetra amin'izany aho Jehova tompony maro, raha tsy ho voahako ny varavaran'ny lanitra ho anareo, ka ampidinako fitahiana manana ambiampy ho anareo. Ianao tsara,
eno tsara le teny entonareo izy ny fafolo-karena fakatoavana moa ny resako eto mba azaona valim-bavaka ao amin'ny trano fireketako mba sikanina ao an-tranoko zany hoe ny fafolo-karena zany de natao an'Andriamanitra mba asiana hanina ao amin'ny tranon'Andriamanitra dika le hoe asiana hanina ao amin'ny tranon'Andriamanitra de ny volana ny zavatra atolotra ao atao fafolo-karena de iny no mampandeha ny asan'Andriamanitra ohatry ny olona anankiray mihinan-kanina rehefa tsy misy hanina ny vavon'ny olona anankiray de maty olona io tsy afaka mandeha tsony io de toy zany koa hoe asiana hanina ao amin'ny tranon'Andriamanitra mba hatonga ny asan'Andriamanitra andeha fa tsy misy asan'Andriamanitra mandeha ho azy zany raha tsy misy hanina ao amin'ny tranon'Andriamanitra ary ny fiangonana rehetra maneran-tany de mila vola avokoa na fiangonan'iza na fiangonan'iza mila vola avokoa ny vola inona moa io vola io ny marina amin'io fafolo-karena izy mivolaza amin'ny baiboly de zao anefa ny zavatra mahavariana le izy tsy hoe tsy manana akory Andriamanitra fa ny tenenany baiboly anio de atonga ny olona ankato ho teneniko mafy ozy ny valala ho atsahatra ny be dehibe teny fikasana ambaran'Andriamanitra amin'ny zavatra io zany eo ambadiky le zany de manomboka mandray fitahina le olona manomboka mandray fahasoavana le olona misy fahagagana arabola ara-pahasalamana amin'ny lafindretra ho ataon'Andriamanitra rehefa mana-tanteraka izany fahamarinany ten'Andriamanitra zany olona ny pino anankiray tena mpivavaka de mahatsapa fa amin'ny fotoana mety hoe tsy makatoan'Andriamanitra amin'izany fahamarina ara-baiboly zany de izy ihany mahatsapa manao hoe misy blocage mandeha izy zany misy ohatrany sakatsakana zany fiainako zany ohatrany maninona ary izany de enao ihany mandinika manao hoe tao anatin'ity fotoana lavalafitria tsy nahatsiaro an'Andriamanitra tamin'izany mihitsy zany mahatonga ny fiainako bloqué ka ny fakatoavana dia anisan'ny zavatra lehibe andraisantsika valibavaka eo andratren'Andriamanitra mety teny angambo ianao manao hoe testamenta taloha zany vakinao zany rakatea zao ny zavatra mahavarina indraindray ny akamaroantsika rehefa akatsodrano akateny fikasana mafinaritra dia ao amin'io testamenta taloha foana ary raha afaka mitaraina angambo reny verset manao hitanao anie Jehovah ka hiaro anao satria testamenta taloha reny de mitaraina mihitsy reny fa to za foana no ampiasainareo be dehibe ao anatin'ny baiboly ao satria zao nireketan'ny fitiavana de amonjy azy anandratra azy any amin'ny avo satria malaly ny anarako izy raha ireny angamba no miteny ny vantany reny verset reny ary to zay foana raha no tena teneninareo ato ary tamin'ity ataoko hoe valanaretina mitranga ity de masaka mihitsy ty verset anankiray ity manao hoe tsy atahotra no ny orooro ny amin'ny alina ianao na ny zana-tsipika manidina amin'ny andro na ny arety mandringana mamely amin'ny maizina na ny fandringanana amin'ny tataovonana de na de isa arivo azo alavo eo anilanao ray alina eo kavananao de tsy hatra aminao zany ijery maso fotsiny ianao verset malaza testamenta talohany zany testamenta taloha zany ary raha ny filaharany aza de io malaky atoko fatelo andiny fafolo eo akaikiny Matio zany eo akaikiny zareo Matio ao zany fa ity le isalamo raiky amin'ny sivifolo ty fa taloha ela be noho izany tsy hoe misy maivandanja akory ny tenin'Andriamanitra fa fampatsiahivany zany mba halalanao hoe reo ny teboka zay azona valibavaka tsy hoe reo ihany akory fa be dehibe fa reo ihany azoko ambara aminao androany aloha voalohany ny fahotana de efitra mampisaraka atsika amin'Andriamanitra ny faharoa ny tsy finoana ary ny fahatelo zay nambarako teo ny tsy fakatoavana misy fahamarinana no tokony mankatoavatsika ndrandray anaovantsika atsirambina na ozytsika manao hoe Andriamanitra amin'ny raha fo amiko aloha fa tsy afaka akatoanao am'te satria mafy loatra ny krizy dia nefa miantso faharavana tsikelikely miantso fampitena tsikelikely ho an'ny ara-panahtsika voalohany ary nikiky mendalana any amin'ny lafim-piainatsika de ho an'Andriamanitra ny voninahitra hitantsika ny tompo bavaksika raha eo misotranao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tamin'izany fanambarana ny teny soratra masina izany izay nahafana nianatra makasika zany atoy azahoana valim-bavaka zany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompony tsofa koroanandretorondretom-ba iay narak'izay voasoratra iay naraka ny teninao sy amin'ny sitraponao mino Andriamanitra fa ny tananao mahery de ho amin'ny isam-batan'olona iainao anatin'ny finoana mialao anatin'ny fahotana
indrindraindrindra ao anatin'ny fankatoavana. Tario amin'izany ny zanak'Andriamanitra sy ny mpanompon'Andriamanitra rehetra dia mba hiainy ny fivavaka eny an-danitra ianao Andriamanitra valio ny antsoantsonay amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Zay tompoko ny fiarahantsika teto tamin'ity androany ity mahiresa raha sitrapon'ny tompo dia hotizantsika amin'ny fotoana mampety azy indray izany andalatsoratra masina izany fampianarana izany toriteny izany. Veloma tompoko. Vahaony oloko, vahaony oloko, andraisanao toriteny mahery vaika, anova tanteraka ny fiainanao. Vavaka matanjaka na délivrance enjana ho fanafana ireo fatotra. Ahitanao ireo fijorona vavolombelona mafy noho ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra. Vahaony oloko, vahaony oloko, nandeha tantety izy mba asitra. Aku nanisik